Anio alahady faina amby roapolo volana Jolay taona 2024. Alahady farany amin'ity volana ity. Alahady fafito manaraka ny Trinité. Alahady izay natokantsika ho an'ny vondrona fototra laïque eto amin'ny fitandremana. Alahady ny TPM sy ny IFRP ary alahady izay mbola hibanjinantsika n'ilay lohahevitra hoe ambarao ny fahafana ao amin'ny tompo. Ho anareo rehetra malala an'Andriamanitra ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Dia hitsanga sikariavana hidera sy hiantso ny anaran'ny Tompo. Ary ny salamo faraka amin'ny 10 ny andininy 4 voalohany no iarahantsika mamaky izany. Salamo faraka amin'ny 10 ny andininy voalohany hatramin'ny 4 ny ombonantsika ny famakiana izany fiderana sy fiantsona ny anaran'Andriamanitra. Amin'ny anaran'ny Tompo. Ny mitoetra ao amin'ny fierena izay aniavy indrindra dia monina eo ambanin'ny aliko ny tsotoa. Izaho ilaza an'i Jehovah hoe fialofako sy batery fiarovana ahy izy ary Andriamanitro izay itokiko. Fa izy no hanafaka anao amin'ny fandriky ny mpihaza sy ny arety mandoza. Ny volon'elany no hanaronany anao ary eo ambanin'ny elany no ialofanao. Ho ampinga kely sy ampinga lehibe ny fahamarinany. Amen. Nira faharoa amin'ny 7 ny andininy voalohany sy ny faharoa no iarahantsika manao aorian'izay ny vavaka izay tsika vao mipetraka. Vavaka sikariavana. Lehibe sy mahatalanjona tokoa ny asanao Andriamanitro ary fantatry ny fananay marimarina izany. Ianao ilay mihazona sy mitantana izao rehetra izao amin'ny hery sy ny fahefanao mahagaga. Ianao ilay Andriamanitra be famondram-po ka mbola sitrakao ny nanomenay tombonandro. Nanomenay fahafana koa ianao azahoanay manatanteraka izao fanompoam-pivavahana izao. Any amin'ny toerana rehetra izay misy anay, any amin'ny isan'ny tokantrano any koa. Tompo, manatre ny vahoakanao ianao. Mangataka izay ny tavanao, asehonao aminay, azahoanay hery, ahafahanay manovo ny fiadananao sy ny fifaliana amin'ny fanatrehanao Andriamanitra. Tompo malalo, fantatrao anefa ny tsy fahatanterahanay. Miariary aminao loatra ny fahotanay. Maro ny zavatra nataonay nampalahelo anao. Mifone mamelà ny fahotanay. Noho ny aminao Jesosy Kristy ilay efa nitondra izany teo amin'ny hazo fijaliana. Diovy ny rasonao ny fiainanay manontolo. Dia ho tsapanay anio fa mahazo aina vaovao indray izahay. Misy fiavaozana indray eo amin'ny fiainanay vokatra izao fanatrehanao izao.
ary ny fanainao masina ihany no hitari-dalana anay atsapana izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Petraka isika ry havana. Ny hira fa 8:7 ny andininy voalohany no irain'ny sampana sekolelady rehetra sy ny tanora, ny ankizy madinika, ny mpianatra sekolelady eo am-pitsanganana 8:7 ny andininy voalohany dia hiakatra avy hatrany ny mpanompon'Andriamanitra hitondra ny fampianarana. Iombom-bavaka sika tompo ankehitriny dia tonga amin'ny fotoana ionanao manokana ho an'ny sekolalahady dia mitenena aminay Jehovah fa voninkianao izay aminaran'i Jesosy. Amen. Mbola faly miarabantsika rehetra rakizy ny amin'ity alahady farany amin'ny volana Jolay izay iombony antsika eto indray. Ny tenin'Andriamanitra ka antsika lesona amin'ity andron'io ity dia arak'izay hita ao amin'ny bokin'i Jeremia. Jeremia 2:20 ka ny 7:20. Jeremia 2:20 ka ny 7:20 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Indro izao no Jehovah Andriamanitry ny nofo rehetra, moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko fa arak'izany ten'Andriamanitra izany dia iza no miteny eto rakizy? Jehovah Andriamanitra. Ahoana hoy izy? Hoy izy hoe moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko fa inty ary misy tantara kely dia hoenotsika izany. Tao anaty toby miaramila iray no niseho ny tantara. Miaramila anankiroa ny iray manamboninahitra jeneraly. Izy io dia miantehitra tanteraka amin'ny mahajeneraly azy ny voninahitra ananany, ny fahaizana mampalalana ary ny vola aman-karena. Marina nefa fa tsy ny jeneraly na ny olona manamboninahitra irery ihany raika izy no manana izany toetra izany, na hoe tsy maintsy manana izany toetra izany ny manamboninahitra, fa eto amin'ny tantara no ahitantsika izany. Eo ankilany kosa dia misy miaramila kely iray, tovy no ataontsika anarany, irakiraka io jeneraly io. Izy io indray dia lehilahy tena matahotra an'Andriamanitra ary mino an'Andriamanitra ary dia hita amin'ny fiainany manontolo izany. Indray andro ary dia natsoiny ity lehibeny ity jeneraly ity tovy ka nataony hoe efa henoko daholo tantarainy se tamiko ireo tantara rehetra amin'ny Baiboly izay lazainy se fa zava-mahagaga nataon'Andriamanitra. Vehivavy efa antitra mbola niteraka, afaka ny apita tamin'ny ranomasina fa nisaraka ny ranomasina sy ny sisa sy ny sisa. Fa zao ry tovo angano reny, angano ihany zavatra tantaraina amin'ny boky. Fa androany te anontany ianao, tena mahavita zava-mahagaga marina tokoa ve zany Andriamanitra ao zany? Eny mon général hoy tovo. Zao ary avoay ao anatin'io garage io fiarako io ary atao very akaiky ny vavahady. Fantatra io jeneraly lehibe an'io tsara raika izy fa tsy mahay mikitika na dia kely akory azy mikasika ny fiara itovo, nefa dia nasaina nanao izany. Dia lasa itovo ary nivavaka mangina tao ambony. Vao nitodika tokoa itovo raika izy dia mikakakaka ny omety jeneraly ary niteny anakapo hoe
hita ny lahy tsara androany a fa mafita zava-mahagaga zao Andriamanitra elahy zao, dia iomezako elahy rehefa aveo izy. Fotoana vitsy taorian'izay kosa nefa araka izy a dia indro hitovo teo ambonin'ny fiara teo amin'ny familiana, ary dia natafavoaka soamatsara ilay fiara teo amin'izay nikendreny ny lehibe ny anaovany azy. Ary rehefa tody teo izy dia niondrika nivavaka indray ka nisaotra an'Andriamanitra satria mahavita zava-mahagaga loatra Andriamanitra. Izay tovo a vao nidina ny fiara, nierikeriky izy tsy hitany nalehan'ilay lehibeny. Indro ireo lavidavitra ery ilay lehibeany a hitany mitomany. Ny azakazaka tovo nanatona azy dia nanontany hoe fa maninona ianao mon général? Tena mahavita zava-mahagaga tokoa ny Andriamanitra ao ry tovo izy. Dia teo tovo, fa nahoana mon général? Satria ry tovo a tomobila tsy misy motera io nasaiko navoakanao io. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao rakizy dia fantatsika tsara ny aretina mandringana mahazo izao firenena sy maneran-tany. Maro ny olona manam-boninahitra sy manam-pahaizana, manana vola aman-karena, te hivoaka mafy, te hiala mafy amin'izao aretina izao kanefa tsy tafavoaka. Itsika tsirairay avy ankizy tanora nandeha hitoky amin'Andriamanitra sy teny amin'izany amin'ny olona rehetra fa moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko va hoy Andriamanitra, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ny hira fa 4:800 4:800 ny voalohany sy ny faharoa no iraintsika dia isy ny taribavaka sy amaky ny soratra masina. Ivavaka sika tompo. Rainao eo izay any an-danitra, ho amasinay mandrakariva ny anaranao. Atolotra ianao ny saotra, ny dera, ny asa ary ny voninahitra fa mendrika ho anao irery izany. Mangataka ny famindraponao ary izahay noho ny tsy fahantanterahanay, ary misaotra anao amin'izao ora sy fotoana izao, ahafahanay indray miaino ny teninao. Misaotra Tompo noho ny fitantananao anay mandrakariva. Mangataka ny fanamasina izahay asa ao anatinay tsirairay avy, na izay amaky ny teny, na izay tory ny afatrao. Mangataka indrindra izahay asanao fanamasina ao anatin'ny vahoakanao, mba ahaizanay mandray izany teninao izany, ahaizanay miaina izany teninao izany, ary indrindra ahaizanay makatoy izany teninao izany. Fa izany irery ihany Tompo no hitondra fanasitranana eto amin'ity firenena ity. Dia ataonay amin'ny anaranao Jesosy Kristy izany vavaka izany. Amen. Amaky sy iain'ny tenin'ny soratra masina isika. Izany dia ho hitantsika ao amin'ny Samuela 2:7, andininy 7:20 ka hatramin'ny 7:20. Samuela 2:7, andininy 7:20 ka hatramin'ny 7:20. Rehefa hita dia vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Araka izany teny rehetra izany sy araka izao fahitana rehetra izao no nolazainy natana tamin'ny Davida.
Ary Davida mpanjaka niditra ka nipetraka teo anatrehan'i Jehova ary nanao hoe: zinona moa ao Jehova Tompo, ary zinona ny mpianakaviko no novimbininao ambaraka ankehitriny aho? Ary mbola ataonao zavatra kely ihany aza izany Jehova Tompo, fa indro efa voalazanao koa ny amin'ny taranaky ny mpanomponao hatramin'ny mbola any aoriana lavitra aza. Ary izany no fanaon'ny olona Jehova Tompo, ka inona intsony no lazain'i Davida aminao? Fa ianao Jehova Tompo no mahalala ny mpanomponao. No ny teninao sy araka ny sitraponao no nanaovanao io zavatra lehibe rehetra io. Ampahalalanao ny mpanomponao. Koa amin'izany dia lehibe ianao Jehova Andriamanitra, fa tsy misy tahaka anao, ka tsy misy Andriamanitra afa-tsy ianao arak'izay rehetra ren'ny sofinay. Ary aiza moa no misy firenena ety an-tany tahaka ny Israely olonao, izay nalehan'Andriamanitra havotana olony sy anaovany anarana ho azy, ary anaovany zavatra lehibe ho anareo sy zava-matahotra ho an'ny taninao teo anatrehan'ny olonao izay navotanao ho anao any amin'ny fireneny Egipta, sy ny andriamaniny dia nampitoherinao ny Israely olonao ho olonao mandrakizay, ary ianao Jehova no efa andriamaniny. Amen. Mbola tohizantsika ny famakiana ny teny soratra masina arak'izay hita ao amin'ny filazantsarany Lioka toko 5 ny 19:20 ka hatramin'ny 19:30. Rehefa hita dia vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny namoahan'i Jesosy demoni maro tamin'ny lehilahy anankiray tany amin'ny tany Gerasena. Dia nitody tany amin'ny tany Gerasena izay tandrifin'i Galilea izy, ary raha nialana kely an-tanety Jesosy dia nifanena taminy lehilahy anankiray avy tao an-tanàna izay efa nanana demoni, ary rehefa ela izy tsy nitafy lamba sady tsy nitoetra tao an-trano fa teny amin'ny fasana. Fa noho nahitan'i Jesosy izy dia niantso mafy sady niankohoka teo anatrehany ka niteny tamin'ny feo mahery hoe: moa mifaninona akory izao sy ianao ry Jesosy zanak'Andriamanitra avy indrindro? Masina ianao, aza mampijaly ahy. Fa izy nandidiny fanahy maloto hivoaka tamin-dra lehilahy, fa efa nahazo azy ela izany, ary efa nafatotra tamin'ny gadra na ny tanany na ny tongony ka nambenana izy, nefa nitapahany ny fatorana ka dia nentin'ny demoni ny riotra nankany anefitra izy. Ary Jesosy nanontany azy ka nanao hoe: iza moa no anaranao? Dia hoy izy: Legiona, fa demoni maro no efa niditra tao anatiny. Ary nifona taminy izy mba tsy handidiny azy hankany amin'ny lavaka tsy hitanohanoha. Ary nisy kisoa maro andiany iray nandrasana tena tendrombohitra, ary ny demoni nifona taminy mba haverany indrindra ao anatiny dia nikeny. Ary ny demoni rehefa nivoaka tamin-dra lehilahy dia niditra tao anatin'ny kisoa, ary ireo kisoa andian'ireo nitratrevatreva tamin'ny antsana ho any amin'ny farihy ka dia maty tany. Ary no nitan'ny mpiandry izany natao izany dia nandositra izy ka nilaza izany tao an-tanàna sy tany an-tsaha. Dia nivoaka ny olona mba hisaha izany natao izany, ary tonga tany amin'ny Jesosy izy dia nahitandra lehilahy izay efa nivohan'ny demoni. Fa indro izy nipetraka teo anilan'ny tongotry Jesosy nitafy lamba sady ary saina, dia raiky tahotra ireo. Ary izay efa nahita dia nanambara tamin'ny olona ny namonjena an'ilay demoniaka. Ary ny olona rehetra tany amin'ny tany Gerasena manodidina dia nangataka ny Jesosy hiala aminy satria raiky tahotra indrindra izy. Ary Jesosy niondrana tsambo kely ka niverina. Ary ny lehilahy iray izay efa nivohan'ny demoni dia nangataka mba hitoetra ao aminy, nefa nampidiny Jesosy izy ka nataony hoe: mody ihany any an-tranonao ka ambarao ny zavatra lehibe nataon'Andriamanitra taminao. Dia nandeha izy ka nitoreran'ny tanàna izay zavatra lehibe nataon'i Jesosy taminy. Amen. Ho faranantsika ny famakiana ny tenin'ny soratra masina araka ny tao amin'ny Timoty 2 toko 2:1 ka hatramin'ny 7:10. Koa ianao araka dia aoka hiahery amin'ny fahasoavana izay ao amin'ny Kristy Jesosy, ary izay zavatra efa renao tamiko teo anatrehana vavolombelona maro dia atolorin'ny olona mahatoky izay hampianatra ny sasany kosa. Miarah miaritra ny mafy amiko ianao tahaka ny miaramila tsara ny Kristy Jesosy,
Ny miaramila manafika dia tsy mba misy maningo tena amin'ny raharahan'izao fiainan'izao mba hahafaly izay efa nifidy azy ho miaramila. Ary raha misy manezaka amin'ny filalaovana dia tsy satrohana satroboninahitra izy raha tsy manezaka araka lalàna. Ny mpiasa tany izay misasatra no tokony voalohany handray ny vokatra. Dinio izay lazaiko fa omeny tompo fahazavan-tsaina amin'ny zavatra rehetra ianao. Tsarovy Jesosy Kristy izay natsangana tamin'ny maty dia ilay avy tamin'ny taranaka Davida araka ny filazantsarako izay aretako fahoriana hatramin'ny fatorana azy. Ohatra ny mpanao ratsy nefa ny ten'Andriamanitra dia tsy mba voafatotra. Izany aretako zavatra rehetra noho ny amin'ny olom-boafidy mba hahazoany ireny koa famonjena dia ilay ao amin'ny Kristy Jesosy mba amin'ny voninahitra mandrakizay. Mahatoky izao teny izao fa miara-maty aminy isika dia hiara-belona aminy koa. Raha miaritra isika dia hiara-manjaka aminy. Raha mandahazy isika, izy kosa andahantsika. Fa na dia tsy mahatoky azy isika dia mbola mahatoky ihany izy fa tsy mahazo mandaha ny tenany. Amen. Ray masino manao asinana fahamarinana fa ny teninao fahamarinana. Amen. Andeha hitsanga isika ry havana malala. Anao nira fa 420 ny andinin'ny faharoa, 420 ny andinin'ny faharoa, mialohan'ny anambarana ny afatry ny tompo. Mipetraka ianareo ry havana malala. Ry havana malala ao amin'ny tompo, ho amintsika rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny fahalalantsika an'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Miaraba manokana ny vondrona fototra laika isika amin'izao anjara fotoana farany amin'ity taona ity ho azy ireo izao. Ny ten'Andriamanitra izay katsika afatra dia ny filazantsara ny Luka 5:20 ka hatramin'ny 7:30. Ahitantsika izany ny namoahany Jesosy ny demônio maro tamin'ilay lehilahy iray tao Gadarena. Fanafahany Jesosy na hoe famoahany Jesosy ny demônio maro tamin'ilay lehilahy iray tao Gadarena. Raha nanaraka tsara ny famakiana ny soratra masintsika ry havana dia ahitantsika voalohany ny herin'i Jesosy Kristy manafaka ny demônia. Ny herin'i Jesosy Kristy manafaka ny demônia. Demônia izay tao amin'ilay lehilahy anankiray narary ary nandroaka an'izany demônia izany Jesosy Kristy. Hitantsika moa eto ry havana fa ny demônia dia fanahy ratsy, fanahy maloto, fanahy izay mangeja ny olona. Io demônia io dia iraky Satana izay tsy hita maso izy nefa manana hery ary afaka mitoetra ao anatin'ny olona tsirairay avy. Ambara eto ry havana fa tsy anankiray ilay fanahy ratsy fa maro izy. Ary zay no ilazana azy eto rehefa anaty izy hoe fa iza moa ny anaranao? Dia hoy ny navaliny hoe
legiona zany hoe tafika fanaratsy maro no ao anatiny. Ary rehefa tratran'izany fanaratsy izany ity lehilahy ity dia hitantsika tsara ny tantara eto fa tsy tamana tao an-trano intsony fa lasa nandeha any amin'ny fasana, nanary lamba ary manana hery manokana ka na dia tao aza reto olona izay niaraka taminy namatotra ny tongotra aman-tanana dia tsy nahatana azy izany fa niriotra mafy izy ary tsy nisy nahatana azy. Ry havana, zavatra hitantsika eto ary aloha dia izao hoe misy ny fanaratsy, misy zany demônia izany. Satana mantsy dia fetsy, dia izy ihany no miteny ao anatintsika ao, na dia kristianina azy tsika manao hoe tsy misy zany fanaratsy zany e. Ary rehefa tsy misy zany dia tsisy hiady amin'izany akory, fa ny zavatra rehetra izay miseho na ny heretina izay mitranga dia eritreretina hoe vokatry ny zavatra misy ihany zany, raha rehefa amarinina ara-tsiantifika zany dia efa hita hatrany hoe izao anie izy io, izao anie izy io. Fa eto izany dia ambara hoe misy ny fanaratsy ary dia tamana ao amin'ny olona tokoa izy. Ny olona no tena tiany anjakana, ary rehefa manjaka ao amin'ny olona izy dia tsy afaka mivelatra ny olona, tsy afaka miaina arak'izay kendren'Andriamanitra azy ny olona. Fa hitantsika kosa ary fa na dia manana hery tahaka ninona zany fanaratsy zany dia resin'i Jesosy Kristy. Ary ny herin'i Jesosy Kristy ihany, ny herin'Andriamanitra ihany no ahafahana mandroaka ny fanaratsy. Ka ny olona zany rehefa tsy manana ny herin'i Kristy dia tsy afaka ary tsy manana hery koa amoaka izany. Hitantsika ilay teo hoe nisy namatotra fa tsy voatana akory, tsy voatana ny fatotra na ny ezaka ataon'ny olona ny fanaratsy. Mahery Jesosy Kristy ary ny hery no ahafahana mandroaka an'izany fanaratsy izany. Fa maninona moa no ahafahan'i Jesosy Kristy ity lehilahy ity? Satria Andriamanitra dia nahary ny olona tahaka ny endriny. Sarobidy eo anatrehan'Andriamanitra ny olona, malala an'Andriamanitra ny olona, ka tsy tia nogejainy izany fanaratsy izany. Tian'Andriamanitra honenana ny olona ho tempolin'Andriamanitra. Mahasari-piaro an'Andriamanitra ny olona satria asany tanany, zanany rehefa nandray azy. Ary zany no hitantsika misongadina eto fa rehefa navoakany le démonie dia lasa nampidirina tany amin'ny kisoa. Zay moa no fiangaviana, zay moa no nataon'ilay démonie eto hoe aza alefa any amin'ny lavaka tsy hitanono any zahay. Zany hoe le lavaka tsy hitanono dia atoerana tsy misy olona honenana intsony. Dia nroany Jesosy Kristy izy navoakany ary dia nalefa tany anatin'ny kisoa maro, andiany maro. Ary ireo kisoa rehefa azon'izany démonie izany dia nirifatra tany anatin'ny farihy dia maty tany zany. Dia izay no nahatonga ndre mponina tao an-tanàna natahotra amin'i Jesosy izy, satria mety ho very ny volany, ny hareny raha mbola eo ihany Jesosy Kristy. Dia nanala an' Jesosy Kristy tsy hitoetra ao amin'ny tanànany. Fa amin'i Jesosy kosa sarobidy aminy fanahin'ny olona anankiray mihoatra noho ny harena maro izay misy eto amin'izao tontolo izao. Ary izy ihany ao aminy ihany no andresena an'izany herin'ny fahafatesana izany. Herin'ny fahafatesana no ao amin'ny démonie, satria izao no hitantsika eto hoe
raha vao niditra tao amin'ilay lehilahy ireo fanahy ratsy ireo dia any amin'ny fasana mandrakarivana ny toerana tianonenana, zany hoe any amin'ilay endrim-pahafatesana. Fa resin'ny fiainana, resin'i Jesosy Kristy ilay tompo ny fiainana ny fahafatesana. Amin'izao vanim-potoana izao ry havana dia ohatry ny mieritreritra ny olona hoe tena resin'ny fahafatesana ny fiainana, satria maro ny maty izao. Fa eto ilay fanafana nataon'i Jesosy Kristy dia manambara hoe resin'ny fiainana ny fahafatesana. Ka iza ilay fiainana? Jesosy Kristy ny fiainana. Izy ilay nilaza hoe izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Ao aminy no andresena ny fahafatesana hitsanganan'ny olona, ka tsy ilay fahafatesana ara-nofy ihany ny tena tiana lazaina, fa ilay fahafatesam-panahy indrindra fisarana tanteraka amin'Andriamanitra. Fa rehefa tonga Jesosy Kristy dia izy no manome ilay fiainana ary mamerina ny olona ho amin'ny endriny indray. Rehefa afaka ity lehilahy ity dia hitantsika mazava tsara ao anatin'izao tantara izao no hoe arisaina izy, nitafy lamba tsara izy ary mipetraka teo anilan'ny tongotra Jesosy. Ny 5:30 tapany farany no ahitantsika an'izany no hoe dia nahita ndra lehilahy izay efa nivoahan'ny demonia, fa indro izy nipetraka teo anilan'ny tongotra Jesosy, nitafy lamba sady arisaina dia raiky tahotra ireo. Averin'ny tompo amin'ny maizy azy ny olona izay mifanena aminy, mitafy lamba tsara, zany hoe nafahany tamin'ilay aretina ara-batana, nefa koa tsy ny ara-batana ihany fa ny ara-tsaina sy ny ara-panahy koa, ka afaka mahalala tsara izay zavatra tokony atao, zavatra mety sy ny tsy mety. Anio moa zany ry havana dia andro ny vondrona fototra laika, vondrona fototra laika izay rantsan-tanan'Andriamanitra koa miasa anafaka ny olona amin'ny geja sy ny fatotra samihafa, ahatonga ny olona hitafy lamba tsara, hizotra tsara amin'ny fiainany, anana fiainana tsara ary ho arisaina tsara, hivelatra amin'ny ara-tsaina. Dia mampahery azy ireo isika ao anatin'izany, satria tsy asa mora zany fa asa tsy vita raha tsy miaraka amin'ny tompo. Ny VFL izay mahatsiaro hoe fanafan'Andriamanitra tamin'ny fatotra sy ny geja samihafa dia rantsan-tanan'Andriamanitra ihany koa mba hanafy lamba, hanolotra fiainana, fiainana tsara ho an'ny olona, hitsabo ny olona tsy ny vatany ihany fa ny saina mampanahany koa. Dia mampahery azy ireo sika ry havana ao anatin'izany rehetrarehetra izany dia mba hivelatra tsara hatrany koa ny fijerin'izy ireo atanterahany izany asa masina, satria ny famonjena sy ny fanafahana dia tsy ny ara-panahy ihany fa mahasana ny manontolo ny olona rehetra. Fa ny faran'izay hitantsika eto ry havana dia izao hoe ny olona afaka no mahay manatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra, ary ny olona afaka no asain'Andriamanitra manao izany sitrapony izany. Hitantsika tamin'ity lehilahy ity fa rehefa sitrana tokoa ilay lehilahy dia nipetraka teo anilan'ny tongotra Jesosy izy, ary tsy hoe nipetraka teo fotsiny izy fa ny fiangaviany aza eo amin'ny 9:30, manomboka amin'ny 9:30 dia hoy ny teny eto hoe ary ny lehilahy izay efa nivoahan'ny demonia dia nangataka mba hitoetra ao aminy, nefa nampidin'i Jesosy izy ka nataony hoe mody ihany any an-tranonao ka mbarao ny zavatra lehibe nataon'Andriamanitra taminao. Dia nandeha izy ka nitory eran'ny tanàna izay zavatra lehibe nataon'i Jesosy taminy. Ny olona afaka zany no asaina manatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra, fa azahoana manatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra aloha dia tsy maintsy mitoetra eo an-tongotra Jesosy Kristy, ary mahatsiaro tsika tahaka ny Maria
mitantarany Maria sy Marta fa Maria no efa nividiny anjara tsara satria izy dia nipetraka teo anilan' Jesosy, teo atongotry Jesosy. Dia tahaka an'izany koa no endrika hitantsika amin'ity lehilahy ity, nipetraka teo anilan'ny tongotry Jesosy izy, nanetry teny izy, niaino an Jesosy Kristy izy, ary izay fahaizany miaino an Jesosy zay no ahafahany mahalala ny sitrapon'Andriamanitra ihany koa. Ka inona ny sitrapon'Andriamanitra? Inona ny sitrapon'i Jesosy Kristy? Tsy nipetrahany, tsy nitoerany, tsy ny anarahany an Jesosy Kristy hatrany, fa ny andehanany ody any amin'ny tokantranony. Matetika koa tsika rehefa nahita ny herin'Andriamanitra, ny fahatsaran'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika, dia tamana eo aminy ihany sika. Dia adinontsika ny tena hafatry Jesosy Kristy amintsika, ny tenin'Andriamanitra amintsika, dia ny hoe mandany aloha mody any an-trano. Dia ambarao ny zavatra lehibe nataon'Andriamanitra taminao. Ary izany tena sitrapon'Andriamanitra voalohany hijoroantsika vavolombelona. Ary rehefa nandray ny fanahy masina sika, dia hoy ilay tenin Jesosy, hoe ho vavolombeloko ianareo, aiza ny voalohany? Ao Jerosalema, ao Jerosalema, izay vao mankany Jodia, Samaria, ary hatrany amin'ny faran'ny tany. Ny zavatra sain'ny Tompo ataontsika izany dia ny hoe tsy ho tamana eo aminy ihany. Dia hiaraka aminao ary Tompo satria efa nahafahanao efa afaka tamin'ny aretiko aho. Dia angamba rehefa tsy manako hanina koa dia mivavaka eo aminao dia mba omenao. Satria koa ianao efa namoky olona tsy omby 5,000. Dia ahita fahagagana maro eo anatrehanao, dia izay no mahafinaritra. Ary izay koa no hitantsika amin'ity lehilahy ity hoe tsy te hiala eo amin'ny Jesosy mihitsy izy. Na koa misy ny olona hoe tsy te hiala aty am-piangonana mihitsy izy. Te hivavaka hatrany izy, tsy ratsy izany, ary izany mihitsy no anentanana antsika mivavaka mandrakariva. Fa tsy vitany hoe mivavaka ihany dia mankafy izany manokana, fa izay fahatsarana rehetra nomen'ny Tompo anao dia zarao ao an-tranonao ao aloha voalohany indrindra. Ny fanontaniana mipetraka dia izao hoe tena ianao izay manaraka an'izao toriteny izao ve? Izao fampianarana izao ve? Efa nizara ny fahatsaran'Andriamanitra tao amin'ny ankohonanao ao, tamin'ny vadinao ohatra, tamin'ireo zanakao, tamin'ny ray aman-dreninao, tamin'ny mpiray tampo aminao. Efa nambaranao ve izany? Ny nanafahan'Andriamanitra anao, efa fantany ve ny fanainanao tamin'i Jesosy Kristy? Mba hoery ho azy ireo koa izany. Fa io Andriamanitra io dia Andriamanitra mahery, tsy miova ny heriny. Efa tena nijoro vavolombelona tao amin'ny tokantranonao ve ianao? Tamin'izay rehetra hitanao nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao. Ary tsy eo ihany, araka izao teny izao hoe ambarao amin'ny tranonao ny zavatra lehibe nataon'Andriamanitra taminao, fa toriako eran'ny tanàna izay zavatra lehibe nataon'i Jesosy taminao. Dia izay ry havana no hafatra ho antsika. Ny fanambarana izany mety amin'ny alalan'ny teny mivantana, fa ny fanambarana ny herin'Andriamanitra sy ny fahalebiazan'Andriamanitra koa amin'ny alalan'ny asa izay tanterahantsika. Asa fijoroana vavolombelona, asa maneho ny herin'Andriamanitra ilay tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay. Dia mampirisika antsika rehetra anatanteraka an'izany, ary indrindra ianareo anatin'izany vondrona fototra laika izany, manana talenta maro be ianareo, dia sao indrindra no tena ilain'ny Tompo mba anehoantsika fa velona ny Tompo ary mahery izy amin'ny fizaranareo ireny eny amin'ny fiarahamonina izay hitoeranareo tsirairay avy ireny. Ary dia ho tanteraka izao baiko izay nomena antsika FJKM izao no hoe ambarao ny fahafana ao amin'ny Tompo. Ao amin'ny Tompo ihany, ary miaraka amin'ny Tompo no ahatonga antsika tena hanambara ny fahafahana sy azahoantsika miaina izany fahafahana nomena antsika izany. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen.
Vavaka sika ry havana. Andriamanitra lehibe sy mahery ianao. Tsy miova ny herinao omaly sy anio ary mandrakizay. Efa nanafaka lehilahy anankiray azon'ny démonie maro ianao. Ary mbola hainao no manafaka. Asanao mihitsy izany manafaka izany. Ary tena omponao Andriamanitra ny hanafaka ny olona rehetra amin'izay mangeja azy, indrindra amin'izay fanahy mamitaka, mifanahy ratsy, izay mahatonga ny olona hivarina ho any amin'ny fahafatesana, ho tamana ao anatin'ny aloko ny fahafatesana. Fantatray Andriamanitra fa tianao zahay, aneo zany herinao sy ny fahefanao zany. Koa indreto izay rehetra manavao fanoloran-tena eo aminao. Anjakao zahay ary feno ilay fanahy masina, fanahy mahery, ahatonga anay tena ho ratsan-tananao miasa, manafaka ny olona izay mbola voageja, na inona karazana geja mahazo azy ireny. Ary ny asan'ny maizina rehetra koa, roana sy didina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo zany, tsy manan-kery ary tsy manam-pahefana ny vahoakanao. Ny fanahy mamitaka, ny fanahy mitondra aretina, ny fanahy tsy finoana, ny tahotra sy ny zavatra tsy rehetra dia roana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, manan-kery avy amin'ny Nazarety zany, tsy manam-pahefana aminay fa vidiny ranao ny vahoakanao rehetra. Tompo, mino zahay fa miasa ianao, miasa amin'ny tsirairay avy izay manaraka izao fanompom-pivavahana izao. Manasitrana ianao ny aretina rehetra. Manala ihany koa ianao izay mety ho fahasairanana, mahatonga anay tsy andeha anatanteraka ny irakao. Dia maro ireny, indrindra amin'izao vanim-potoana izao, izay reraka, kivy, ny amin'izay fahasarotan'ny fiainana, ny tsy fisiana asa, ny tsy fahampiana amin'ny lafiny rehetra. Tompo, manafaka anay amin'izany ianao. Dia mitenena ianao Tompo eto amin'ity firenena ity, fa ny teninao no mampitsahatra ny hojan-drano sy ny rivotra mahery izay hafafa ankehitriny, fa rehefa miteny ianao mangina mitsara dia mitsahatra avokoa izany rehetra izany. Mahery ny teninao Tompo, koa ampio izay mba handray izany amin'ny finoana. Ao ihany koa izay entinay ambavaka manokana, ny vondrona fototra laika eto amin'ity fitandremana ambonja fanantenana ity. Maro ny vinana sasan'izy ireo izay kasainy, ary efa nokasainy ho tanterahana amin'izao taona 2024 izao, nefa maro koa ny tsy tanteraka. Na tamin'ny sampana reniny zany, na tamin'ireo any amin'ny artistika, any amin'ny klasika, dia any amin'ireo ailara ihany koa. Hitanao mangataka izay ianao andrindra sy andamina ny zavatra rehetra. Ataovy manaiky ny fandaminanao zahay, ataovy mahay miaino anao zahay, ka tsy izay tiana ihany aloha ny voalohany, fa izay tianao no tanterahanay. Mivavaka izay no an'ireo vondrom-paritany laika sy ny sampana fivondronana laika, ny birao mitantana izany rehetrarehetra izany, dia ianao iandany an'olon-tsaina sy fahendrena, indrindra moa izay birao mitantana eto amin'ity fitandremana ity, dia anampy sy ampahery azy ireo koa ianao. Mivavaka manokana izay ankehitriny ho an'ireo izay manana tsingerin-taona manokana amin'izao volana Jolay izao. Misaotra anao zahay fa ny famondram-ponao ny tsy nahalany ritra, ary ny herinao koa no herinay. Ianao mbola hitantana amin'ny ho avy rehetra, fa manana hevitra tsara hiverana ny malalanao ianao, dia hitombo sy hivelatra amin'ny lafiny rehetra ireo mpanomponao ireo, indrindra hitombo amin'ny finoana ka hijoro vavolombelonao amin'ny zavatra rehetra.
Vavaka izay tompo ho an'ny FJKM manontolo manomboka amin'ny birao mpiandraikitra foibe sy ny ankonany avy, ny mpiandraikitra foibe sy ny ankonany avy, ny isan'ny synodam-paritany tarihan'ny président synodary sy ny ankonany avy, ny fitandremana rehetra sy ny mpitandrina ny katekista manana délégation pastorale sy ny ankonany avy, ny vahoaka kristianina rehetra izay fantatrao amin'ny atsipirian'ny fiainanay, ireo mpianatra sy mpampianatra, ireo mpitsabo sy mpiasan'ny fahasalamana rehetra, ireo mpitondra fanjakana isakan'ny ambaratongany avy, entina ampelantananao avokoa. Tompo, asan'ny tananao zahay. Ianao ihany no isandratra amin'izay rehetra atao. Ary zao ady mba tsy paritany arety mifindra izao anie, anampy ianao. Fa ao aminao ny vahaolana ary ianao ny tena manasitrana fa zay dokotera mitsabo ihany. Izany rehetra izany tompo, sisy tsy voatony ny vavanay. Fantatray fa mahay manao mihoatra no izay angatana ianao. Dia imbonanay amin'ilay nampianarinao Jesosy manao hoe: Rainay ho izay any an-danitra, ho masinany eny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meonay ny izay nasaza ho anay, mamelany elokay, tahaka namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahana amin'ilay ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Dahoary sika riavana hiaretsangana izao dia hijoro vavolombelon'ny finoantsika. Dia ho tanterahantsika, ho ataontsika ny fanekem-pinoana laharana faha-efatra eo am-pitsanganana no anaovantsika izany manao hoe: manambara ny finoantsika an'i Jesosy Kristy isika dia araka ny tenin'ny Jaona mpanao batisa hoe: indro ny zanak'Ondrin'Andriamanitra izay manaikitra ny fahotana izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataon'ny Andrea hoe: efa nahita ny Mesia izahay. Sy araka ny teny nataon'ny Samaritanina hoe: ny tenanay no nandre ka fantatray fa izy tokoa no mpamonjy izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataon'ny Petera hoe: ianao no Kristy zanak'Andriamanitra velona, ianao no manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay. Ary araka ny teny nataon'ny Tomasy hoe: Tompoko sy Andriamanitro. Amen. Petraka ny fiangonana. Fitsangana zao ny tompona anjara ilaza ny rahan'Andriamanitra. Ao anatin'ny fanarana ny rahan'Andriamanitra isika izao riavana. Hoy ny ten'Andriamanitra ho amintsika: ary izay zavatra efa renao tamiko teo anatrehany vahaolombelona maro dia atolorin'ny olona mahatoky izay hay mampianatra ny sasany kosa. Izany ten'Andriamanitra noraisina avy ao amin'ny epistilo an'ny Timoty 2:2 izany no arabanantsika rehetra mpianaka amin'ny finoana. Isika rehetra mpanaraka ny tambajotra tserasera miaraka amin'ny efitsika amboja fanantenana ary miaraba manokana ny sampana vondrana fototra laika amin'izao anjara fotoanany izao amin'ity alahady 24 Jolay taona 2022 ity. Miaraba manokana ho an'ny mpira klasika izay mankalaza an'Andriamanitra ny 10 taona amin'izao taona 2022 izao ny fiadan'Andriamanitra ho amintsika rehetra. Mbola tena anatin'ny ady amin'ny valan'aretina sy izao tontolo izao ny eto Madagasikara dia mitombo ireo olona mitondra ny otrika aretina. Isika fiangonana dia aoka mba hivavaka sy hifampivavaka, hifona amin'Andriamanitra ihany koa ny firenentsika, ary ampahirezana isika mba hanaraka sy hanaja hatrany ny fipetraram-pahasalamana, hijanona ao hatrany araka izay azo atao, ary aro tena sy hiaro ny mpiarabelona amintsika rehetra ihany koa. Toany ry havana izay mila fanohanana aminao araka izay anananao, mampahery antsika sampana, isika fikambanana, ny komity, ny atoko pira ihany koa, hivavaka sy hahery hatrany, hivavaka amin'Andriamanitra isika rehetra. Raha isika atao ny rakitra dia mba haterina ao amin'ny tony an'ny fiangonana toy izany koa ny amin'ny adidy maro samihafa izay azo isika atao dia ampahirezana risorana manokana antsika ny amin'izany. Ny mpitandrana sy ny fiangonana dia tsy manatanteraka famangina aloha ny amin'izao fotoana izao ny amin'ny fitandremana, ny amin'izao amin'ny anara-pahasalamana izao, ny amin'ny fahoriana izany na ny amin'ny tsy fahasalamana. Dia miomana isika fiangonana manontolo ny taranaka rehetra
ny zanakam-pelezana fa ny andron'ny taranaka sisa-pianakaviana ho atsika miaraka amin'ny efitsika miboja fanantenana dia ataony alahady zao 2 Aogositra taona 2024 dia ampahirezana isika mba hanoana ny amin'izany fantatsika moa fa mbola anatin'ny fantanterana isika ny amin'ny fanaovana ny fantarana amin'ny fiangonana dia ho atsika fiangonana dia misy ny valopy azo raisina ao amin'ny tonian'ny fiangonana ho atsika lavitra kosa dia afaka alefantsika amin'ny alalan'ny aimbovola ny fanoana izay alefantsika amin'ny numéro tonian'ny fiangonana 034 15 180 87 dia mampahery-antsika rehetra ao anatin'izany risorantsika mahatsiaro ny amin'izany fantanterantsika ny amin'ny andron'ny taranaka sisa-pianakaviana ny alahady 2 Aogositra ho avy izao izany dia aorina zao raharan'Andriamanitra zao dia andray anjara fitenenana ny filohan'ny sampana vondrana fototra laika eto amin'ny fitandremana ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Mbola ampitomboanao amintsika ny ry havana ny fahasoavana sy fiadahana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Anio alahady araky ny voalazany ray aman-dreny mpitandrina teo moa dia alahady faharoa sady farany anjara fotoana izay natokany fitandremana ho an'ny sampana vondrana fototra laika eto an-toerana. Raha malala ry havana ny zava-mitranga amin'izao fotoana izao ko dia mampahery sy miarahaba manokana atsika mpianakavy finoana na hatratra izao alahady izao, ary mampahery manokana sady mitrotro ambavaka reo izay ao anatin'ny fahasairana tanteraka, indrindraindrindra amin'ny fiatrehana ny tsy fahasalamana izay mety misy eto amin'ny fitandremana izay misy antsika. Mahakasika ny raha manokana
mahakasika ny sampana VFL dia misy ny fiovana eo amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa no ny zava-misy amin'izao fotoana zao a, fa tsy manakana akory izany ny fanatanterahana ireo tetikasa izay efa nisoritsoritatsika ny amin'ity taona 2024 ity. Indrindrandrindra moa zany a ny fanatanterahana ny fanamboarana ny fanohizana moa zany a ny ao amin'ny akany izay hoentina ampiasaina indrindra hanitarana ny toeram-pitsaboana ny dispensaire fanantenana iarahana amin'ny vondrom-piasa fahasalamana sy ny komity ny akany eto amin'ny fitandremana. Eo ihany koa ny fanohizana fampatsiahivana moa zany a ny fanohizana ny fanohanantsika amin'ny alalan'ny izay tolotra omentsika hoentsika manohana ny fampandehanan-draharaha eto amin'ny fiangonana satria fantatsika tsara ny zava-misy iainan'ny fiangonana amin'izao fotoana izao, dia mbola tohizantsika ireny ezaka ireny arak'izay fahafatsika tsirairay avy ary afaka aterintsika ao amin'ny tonian'ny fiangonana moa zany amin'ny fotoana izay voahan'ny Brown ny toeram-piasana eto amin'ny fitandremana izany. Da manarak'izany ihany koa dia ny manentana antsika mpikambana ihany koa mba hanohy hatrany ny fanohanana ny sampana amin'ny adidy maro samihafa izay mbola tsy vitatsika. Dia izay ny raha manokana mahakasika ny sampana VFL dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Anao tanteraka andrakitra isika ry havana ka ny firana fanampiny 12 no ho tanterahantsika. Firana fanampiny 12 mpanaovantsika ny rakitra anankiroa no ataontsika, voalohany ho an'ny fitandremana ary ny faharoa atolontsika ho an'ny vondrona fototra laika eto amin'ny fitandremana izay misy antsika.
Raha hitsangana isika ry havana nolotra ny rakitra sy andray ny tsodrano. Vavaka isika. Jesoa ianao ny mpanafaka, ny vatana, ny saina, ny fanahy, ary mamena fahafahana koa ianao mbola manolotra izao vola izao, na dia ao anatin'ny fahasahiranana samy hafa ary izahay, satria notahinao izay tsirairay avy. Raiso izany Tompo, atanteraka ny asa kinendrinao eto amin'ny fitandremana so amin'izao sampana vondrona fototra laika izao. Fa ny tenanay mihitsy no ho fanatitra velona sy ankasitrahana ary masina eo anatrehanao dia hosolony tenanao anambara zany fahafahana izany. Ankehitriny ary hiatrika ity herinandro vaovao ity izahay, amarana izao volana izao ihany koa, dia tanterao amin'ny malalanao rehetra Tompo ny tsodranomasina tononona retolotra amin'ny finoana. Ary ho an'izay maharo anareo mba tsy ho tafitoina, ary ametraka anareo tsy hanantsino an'ilony voninany amin'ny firavoravoana, ho an'Andriamanitra tokana mpamonjy antsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika ny voninahitra sy ny fahalebiazana, ny fanjakana sy ny fahefana, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay. Ho aminareo kosa ny fiadanana, fifaliana, hery, vokatry ny fanafahana ao amin'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ny hira fa 300 no ataontsika ry havana, 300 ny andiny voalohany. Petraka isika manao vavaka mangina. Atolotra ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.